Jeremia toko faha-10, andininy faha-6 hatramin'ny faha-16. Toy izao ny vakin'ny teny amin'ny anaran'ny Tompo, Tsy misy tokoa izay tahaka Anao, Jehovah ô, lehibe Ianao ary lehibe amin'ny hery ny anaranao. Iza no tsy hatahotra Anao, ry Mpanjakan'ny firenena? Fa Ianao no iendrehan'izany, eny amin'ny endry rehetra amin'ny firenena sy amin'ny fanjakany rehetra dia tsy misy tahaka Anao. Fa ketrina sy adala avokoa izy rehetra, efa nanara-poana fa tapa-kazo ihany. Volafotsy voafitsaka nalaina avy tany Tarsisy sy volamena avy tany Ofaza izany. Asan-tanan'ny mpiasa sy ny mpanefy volamena, lamba manga sy volomparasy ny fitafiany, asan'ny mahay zavatra izy rehetra. Fa Jehovah no Andriamanitra tokoa, eny, Izy no Andriamanitra velona sy Mpanjaka mandrakizay, izay mampihorohoro ny tany amin'ny fahatezerany, ka tsy tantin'ny firenena ny fahavinirany. Izao no lazainareo amin'ireny, Ny amin'ny Andriamanitra izay tsy mba nanao ny lanitra sy ny tany, dia ho levona tsy ho amin'ny tany na ho aty ambanin'ny lanitra ireny. Dia ilay nanao ny tany tamin'ny heriny sy nampiorina izao tontolo izao tamin'ny fahendreny ary mamelatra ny lanitra tamin'ny fisainany. Raha mampirondrona ny rano any an-danitra Izy, dia mampiakatra fofona avy any amin'ny faran'ny tany. Manao ny elatra ho amin'ny ranonorana Izy, sady mamoaka ny rivotra avy amin'ny firaketany. Efa ketrina avokoa ny olona rehetra ka tsy manam-pahalalana. Menarina noho ny sarin-javatra voasokitra ny mpanefy volamena rehetra, fa fitaka ny sarin-javatra anidina sady tsy misy fofon'aina ao aminy. Zava-poana ireny, dia asa mahatsikaiky foana, amin'ny andro hamaliana azy dia ho levona izy. Tsy mba tahaka ireo ny anaran'i Jakoba, fa Mpamorona ny zavatra rehetra izy, ary ny Israely no firenena lovany. Jehovah Tompon'ny maro no anarany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny Jeremia toko faha-10 andininy faha-10 no raisintsika amin'izay efa novakiana teo ry havana. Jeremia toko faha-10 ny andininy faha-10. Heveriko fa mora tadidiana izany raha ny adiresiny. Toko faha-10 andininy faha-10. Ndeha isika haka sary an-tsaina ny hoe io misy sarin'Andriamanitra kely vita amin'ny volamena na hazofijaliana vita amin'ny volamena. Dia misy olona tsy tapaka manoloana azy io, mivavaka, mangataka, mitaraina, mety manonona fiderana koa aza. Fa tsy nisy azo nantenaina. Tsy nisy valim-bavaka, tsy miteny tsy mivolana ilay hazo fijaliana volamena. Fa misy kosa olona izay mifanerasera amin'Andriamanitra tsy tapaka, tsy hitany maso, saingy mijery Azy, mihaino Azy, miteny Aminy. Io ilay Andriamanitra Tondroin'ity Jeremia toko faha-10 andininy faha-10 ity. Ary ilay voalohany dia izay voalaza sy tanisaina eo amin'ny toko faha-10 andininy faha-10 hatrany amin'ny faha-5 ohatra. Tena hoe misy Andriamanitra izay heverina ho manan-danja, lafo vidy toy ny volamena sy ny volafotsy, tsara tefy, fa sady tsy mijery no tsy mihaino no tsy miasa. Fa misy kosa Andriamanitra izay ambarany andininy faha-10 fa marina, velona ary mpanjaka mandrakizay. Andriamanitra marina sy velona ary manjaka mandrakizay ny Andriamanitsika. Izany no fampitodihana ataon'i Jeremia mpaminany ho an'ireo mpiara-belona taminy, mpiray tanindrazana taminy tany am-pahababoana, variana niondrika tamin'ny sampin'ny Babyloniana. Ndeha hitraka. ka hatoky an'Andriamanitra marina, velona ary manjaka mandrakizay. Matoa tonga manoloana antsika ity andinin-tsoratra masina ity, dia mbola izany koa no antson'Andriamanitra amintsika amin'ny alalan'ny Fiangonana nandahatra izao mofon'aina izao. Ndeha hitraka, hibanjina an'Andriamanitra marina, velona sy manjaka mandrakizay. Hoy ny Soratra Masina amin'ny anaran'ny Tompo, Fa Jehovah no Andriamanitra tokoa, eny, Izy no Andriamanitra velona sy Mpanjaka mandrakizay, Izay mampihorohoro ny tany amin'ny fahatezerany, ka tsy tantin'ny firenena ny fahavinirany. Dinika teny hafa dia manao hoe, Fa Jehovah dia Andriamanitra marina. Izy no Andriamanitra velona sy Mpanjaka mandrakizay, mihorohoro ny tany amin'ny fahatezerany, ary tsy tantin'ny jentilisa ny fahavinirany. Indraindray ny teny hoe firenena dia midika hoe jentilisa amin'ny dika teny hafa. Ny hoe Andriamanitra tokoa dia azo lazaina koa hoe Andriamanitra marina. Jehovah no Andriamanitra marina. Tsy mitovy amin'ny andriamanitra rehetra Andriamanitra, izay sandoka sy sarintsary. Feno fahamarinana Andriamanitra amin'ny fitsarany. Rehefa tezitra Izy fa nanao fahadisoana ianao, dia tsy tantinao tokoa ny fahatezerany. Izay no tapany farany amin'ity andininy ity. Tsy mandainga Izy amin'ny teniny. Soratra Masina dia manao hoe, Na firy na firy teny fikasan'Andriamanitra dia ao aminy eny. Ary tsy miova Izy amin'izay nolazainy. Izay ny fahamarinan'Andriamanitra. Marina amin'ny teniny Izy tsy mba mandainga, tsy miova amin'izay nolazainy Izy, ary feno fahamarinana eo amin'ny fitsarany. Ny olona ry havana dia miankina amin'ny fahendren'olombelona, amin'ny teny nolazain-dranona nolazain-dranona. Mety misy mamoaka ohabolana vaovao hoe ny ray aman-dreny tsara dia mahavelona ny vady aman-janany, ny mpitondra fanjakana mahomby dia mahavelona ny vahoakany. Fa Andriamanitra tsy niova tamin'ny teniny. Zanako sy ny santanako dia adidiko ihany. Tsy misy olombelona na iray aza afaka hihambo ho mahavita ny tenany, na mahavita ny ankohonany, na mahavita ny fireneny. Andriamanitra nanome teny tsy azo ovaina ary marina tsy mandainga, fa ny asan'ny tanany adidiny ihany, ny zanany adidiny ihany. Tsy misy ray aman-dreny afaka hanao hoe, Vitako ny zanako Andriamanitra, tsy mila anao aho. Tsia. Maro ny olona velon-dray aman-dreny amin'izao no sahirana, fa misy koa miadam-po na dia tsy eo aza ray aman-dreny. Izany ilay fiahian'Andriamanitra ry havana. Marina Izy amin'ny teniny, marina Izy amin'izay nolazainy, marina Izy amin'ny fitsarany. Misy ny fahendren'olombelona mety mahazodoka antsika, misy teny mety mambabo antsika kanjo mamitaka, firifiry ny olona voafitaky ny olona nilaza fa tia azy. Misy olona izay miantehitra amin'ny sampy, sampy ankehitriny dia ny vola, izany hoe maka toerana ambony noho Andriamanitra. Sampy ankehitriny dia ny fahefana. Heveran'ny manam-pahefana fa azony atao ny zavatra rehetra satria eo am-pelatanany. Ny fahefana manao sonia eo am-pelatanany, ny fahefana mety mampiditra am-ponja eo am-pelatanany, ny fahefana manafaka izay tiany ho afahana. Ianteherany izany. Tompoiny izany fahefana izany ary sarotra ny miala amin'izany. Tsy maha te hiala izany, mahatsiaro latsaka dia latsaka rehefa hoe votsotra eo am-pelatanana ny fahefana. Betsaka mitady laza na olona tsirairay any anatin'ny tambajotra na ny olona izay efa manan-daza dia mbola mitady ihany hoe ahoana ny hampalaza ahy bebe kokoa fa tsy mahay mankalaza an'Andriamanitra. Indraindray aza moa dia laza ratsy no eritreretin'ny olona. Hangalana an'izay laza izay. Hamorona zavatra faran'izay ratsy. Hampitolagaga ny olona mba halaza. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, Andriamanitra marina ny Andriamanitra ivavahantsika. Miankina amin'ny fahamarinan'Andriamanitra amin'ny isan'andro ny fiainanao. Miankina amin'ny fahamarinan'Andriamanitra amin'ny fanapahan-kevitra tsy maintsy raisinao amin'ity anio ity ihany aza. Miankina amin'ny fahamarinan'Andriamanitra ny fiainantsika manontolo. Andriamanitra marina ny Andriamanitra ivavahantsika. Fa ny Andriamanitra ivavahantsika koa dia Andriamanitra velona, tsy Andriamanitra maty ka tsy miraharaha Izy, tsy Andriamanitra velona ka tsy mihetsika Izy. Manara-maso Izy, mihaino vavaka Izy ary manome fiainana Izy. Salamo faha-115 izay novakiana teny am-piandohana dia tena mampitandrina ny amin'ny Andriamanitry ny Jentilisa manao hoe mana-maso fa tsy mahita, manam-bava fa tsy miteny. Ao amin'ny Eksodosy toko fahatelo dia tadidintsika tsara rehefa niantso an'i Mosesy Andriamanitra dia hoy Izy manao hoe, Hitako ny fahorian'ny oloko, henoko ny fitarainany, hidina Aho hamonjy azy. Andriamanitra mahita, Andriamanitra mihaino, Andriamanitra midina, mihetsika mba hiasa ka hamonjy. Misy fampielezana tena mandeha be ry havana any amin'ny tambajotra any tao anatin'iny fotoam-pialan-tsasatra lavalava iny. Any amin'iny faritra miankandrefana kely iny dia misy ny kianja fitsangatsanganana vita sinoa. Dia mahafaly ny olona mihitsy ny maka sary manoloana an'ilay sary vongana be sy ny tempoly. Mba nieritreritra kely ve ireny olona ireny hoe aiza moa no maka sary? Eo amin'ny pilipitran'iza? Fa tsika kristianina tao anatin'izany. Ny sarin'ilay Andriamanitra tsy miteny. Sary fe sary tokoa hanintonana mpizahatany, hanintonana mpitsangatsangana, fa amin'ny mpanao azy ireny dia misy dikany. Hitantsika ny fivavahana sinoa. Asio dikany mihitsy ny zavatra ataontsika isan'andro ry havana. Hanambarana fa ny Andriamanitsika dia Andriamanitra velona. Minoa sy matokisa an'Andriamanitra, ilay mihaino, ilay mamonjy, ilay miasa, ilay mahita anao. Hitako ny fahorian'ny oloko, reko ny fitarainany, hidina izao hamonjy azy. Andriamanitra velona ny Andriamanitsika, matokia an'Andriamanitra. Ary eto amin'ny farany dia hoy ny Soratra Masina manao hoe, Mpanjaka mandrakizay. Izy no Andriamanitra velona sy Mpanjaka mandrakizay. Mbola manamafy ny fahaveloman'Andriamanitra ny teny hoe mandrakizay. Tsy velona ao anatin'ny fotoana fohy na vanim-potoana manokana Andriamanitra, fa velona mamakivaky ny fotoana rehetra tsy hitanao fahataperana. Manjaka mandrakizay Andriamanitra. Fanjakany tsy mba hoe voafetra araka ny lalàmpanorenana ka dimy taona dia indroa ihany. Mety misy hiezaka hanova an'izany. Tsia. Ny an'azy dia efa mipetraka mandrakizay ny fanjakany. Ary izao no mampiavaka an'ity Mpanjaka ity. Ilay Andriamanitra manjaka mandrakizay dia Izy no nifidy ny vahoakany. Izy no nifidy voalohany. Izay vao manasa hoe mba fidio koa ary ahy. Hoy ny Petera voalohany toko faharoa andininy fahasivy sy ny fahafolo ao amin'ny Soratra Masina manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo. Ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjaka mpisorona, firenena masina, olona lalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba hilazanareo ny hatsaran'ny antsanareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga, dia ianareo izay tsy firenena akory fahiny, fa ankehitriny efa olon'Andriamanitra izay tsy namindrana fo fa efa namindrana fo. Tena Mpanjaka mandrakizay Andriamanitra. Mampiavaka Azy dia izay fanjakany mandrakizay, fa mampiavaka Azy koa ny hoe Izy no nifidy ny vahoakany. Voafidin'Andriamanitra ho vahoakany isika. Ary betsaka ny manonona an'Andriamanitra fa tsy manaiky Azy ho Mpanjaka, tsy manaiky Azy hanana fahefana eo amin'ny fiainany. Manaiky an'Andriamanitra ho Andriamanitra fa tsy manaiky an'Andriamanitra ho Mpanjaka. Mandeha amin'ny sitrapony ihany. Miasa irery tsy misy mpifehy. Ny antsoina antsika dia ny hoe aoka isika tena hanaiky an'Andriamanitra velona sy marina ho Mpanjaka mandrakizay. Tsy mandeha amin'ny safidintsika fotsiny na izay tiantsika ihany fa manaiky sy mankatò ny didiny ary manantena ny fitondrany mahefa ny zavatra rehetra. Andriamanitra marina sy velona ary Mpanjaka mandrakizay Andriamanitra, miantso antsika Izy hanome Azy ny fitokisana feno, ny toerana voalohany eo amin'ny fiainantsika. Andriamanitra toy izany no mendrika hatonina ry havana. Anio ary dia maneke, maneke Azy amin'ny alehanao rehetra. Amen. Hivavaka isika. Toetra telo manamarika anao Andriamanitra no nampahatsiahivina anay tamin'ity maraina ity. Marina Ianao amin'ny fitsarana, amin'ny teny izay nambaranao, amin'ny zavatra izay nolazainao. Velona Ianao ka mahita, mandre ary mihetsika sy miasa ho an'ny vahoakanao. Mpanjaka mandrakizay Ianao tsy manam-pahataperana ny seza fiandriananao, avelao izay noho ny herin'ny Fanahy Masina mba hametraka fitokisana feno aminao ary hanaiky Anao amin'ny alehanay rehetra. Dia enga anie ry Tompo, amin'ny famakivakiana ity tontolo andro ity sy ny androm-piainanay sisa, dia ho tsapanay fa marina amin'ny Teninao tokoa Ianao ary azo itokisana. Velona Ianao ary hiasa ho an'ny vahoakanao, hitady izay hahasoa anay amin'ny maha Mpanjaka feno voninahitra sy fahefana, Tompon'ny zavatra rehetra Anao. Mivavaka Aminao izahay ny amin'ity firenena ity. Mba omeo ny mpitondra anay ny fahendrena araka Anao Andriamanitra. Mba omeo ny mpitondra anay ny fahamarinana ao Andriamanitra. Mba omeo ny vahoakanao ny fahavelomanao ary ho tsapan'ny Malagasy rehetra sy ny vahiny miara-monina aminay eto Madagasikara fa misy Ianao Andriamanitra velona izay mety manana fahatezerana amin'ny fanaovana tsinontsinona Anao amin'ny fifikirana amin'ny fahotana ny sampy isan-karazany. Tompo ô tsy tantinay tokoa ny fahatezeranao. Mifona ho an'ny firenenay izahay, mifona ho an'ny fiangonana izahay ary mifona ho an'ny tsirairay. Apetraka eo am-pelatananao ny asa aman-draharahanay tontolo andro, ny fianarana, ny asa fivelomana, ny fikarakarana samihafa. Mbola tononinay mandrakariva aminao izany satria tsy afa-mandeha irery izahay, tsy ahefa na inona na inona raha misaraka aminao. Indreo ny marary, Tompo ô, mpianakavy finoana eto amin'ity fitandremana ity, ny zanaky ny Fiangonana am-pielezana hatrany ampitan-dranomasina, raha misy tody tsy fahasalamana dia hotsidihanao ka hositraninao. Ao koa ireo any amin'ny toeram-pitsaboana na any amin'ny tobim-pifohazana samihafa, Andriamanitra Mpanafaka Ianao, manafaha amin'ny fanaintainana sy ny famatorana mahazo anay. Apetraka eo am-pelatananao, Tompo ô, ireo mana-manjo, mba hionona ao Aminao izy ireny, ka hanirahanao ny Fanahy Masina Mpampahery. Tonony eo Aminao ny olana samihafa mianjady aminay, ara-ankohonana, ara-pianakaviana sy ara-piarahamonina, eo amin'ny sehatry ny asa, any amin'ny sekoly, amin'izao faramparan'ny volana izao, fantatrao fa misy ny fiantsoana amin'ny fandoavana saram-pianarana, misy ny tsy maintsy hiheverana fandoavana hofan-trano, misy ny tsy maintsy hieritreretana izay hanefana ireo tsy maintsy hefaina. Ataovy matoky Anao izahay, ary mihoatra noho izany dia hikatsaka ny fanjakanao, dia hanampy anay ny zavatra rehetra ho ny teny fikasanao izay marina ary mbola hazoninao mandrak'ankehitriny. Jeso Tompo ô, atambatray ny vavakay amin'ilay nampianarin'i Jesoa manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny eny an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ary ny tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Tompo. Ho an'izay maro anareo mba tsy ho tafintohina. Ary hametraka anareo tsy hanan-tsiny eo anoloan'ny voninahiny amin'ny firavoravoana, ho an'Andriamanitra tokana Mpamonjy antsika, amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tompontsika anie, ny voninahitra sy ny fahalehibiazana, ny fanjakana sy ny fahefana hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay. Mandiana amin'ny fiadanan'ny Tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.